Herinandro tao aoriany fa tongavan'ny Lisi-pifidianana vonjimaika teny anivon'ireo vokontany. Efa manomboka tonga tsikelikely ireo olom-pirenena manamarina ny anarana raha ny fanadihadiana teny anivon'ny vokontany. Ho an'ny tetsy amin'ny vokontany Antanimena ato anatin'ny kaominina Antananarivo renivohitra, nahitana fihenana hatramin'ny 20% ireo mpifidy ny soratra anarana raha ny lisitra vonjimaika nojereny. Hatramin'ny androany, manodidina ny 700 ireo mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisitra raha ny fanazavana. Orina eto anivon'ny vokontany Antanimena aloha azo atao hoe mbola tsy tena marisika be ny olona, nefa koa ny olona amin'ny fahazotoana mijery lisitra tsy tena hoe kampy ihany koa fa tena hita mihitsy izany hoe tao anatin'izay herinandro izay mandeha tsikelikely amin'ny antonony izy hatramin'izao aloha. Tena niena be mihitsy lisitra amin'izao fotoana izao, tena niena tsy tahaka nisa taona. Mazava ho azy aloha fa mitondra karapanondro pirenena no entiny a. Dia amarinina tsara ao mihitsy izany ny amarinina amin'izay fotoana izay ny ijerevany azy hoe ao ve aloha izy voasoratra anarana ve izy aloha voalohany indrindra. Dia manarak'izay a mijery ny anarana izy a, na misy diso ve ny anarany, misy latsaka ve ny anarany a, mijery ny karapanondrony izy, misy diso ve numéro an'ny CIN-any a sy ny date ny délivrance-any a, ny anaran'ny dada sy ny mama moa izany sy ny adresy a. Isan'ny tranga hita tao amin'ny fokontany maderana montana ny anarana diso tsopelina sy olom-pirenena tsy hita anatin'ny lisitra vonjimaika na efa ny soratra anarana azy. Efa nisy tratra amin'ny fahadisoana ny anarany ray aman-dreniny izany a, dia ny anarany ny zanako ny diso diso kely fotsiny. Dia toerana anankiray fotsiny tsy ampiahy fotsiny. Vao nijery lisitra tao amin'ny fokontany aho dia tsy tafiditra ny anarako dia vao ampidirina. Efa nisoratra anarana tany fa tsy tafiditra ilay izy. Aleo nandehandeha ireny ka dia ho ampidirinao ilay anarako izany. Raha ny fanazavana, raisina anatin'ny lisitra vonjimaika ireo fanamariana samihafa ka averina any amin'ny fohiben'ny seni 20 taorian'ny fahatongavana teny anivon'ny fokontany. Sona kely toy ny anarana. Dia ihany koa ohatra ny anarany ray aman-drenin'ilay olona ny diso. Dia ireny moa izany ny procédure ataonay amin'ireny a, averina hiadika ao anatin'ny lista ilay izy dia andefasanay tatitra any amin'ny seny fohibe a. Dia rehefa vita izay tatitra izay dia ahitsiny zareo any rehefa tonga ny fotoana tokony hanatanterahana an'izay, satria misy fiampotoana omenanay aty amin'ny fokontany a 20 andro ao aorianan'lay nanaovana an'ilay fanitsiana izay diso ao anatiny ao iverifien'ny olona azy. Atreto aloha ny diso hitanay atreto amin'izao vanim-potoana itenenana izao dia ny anarana ihany aloha. Dia ndra ny mpifidy voasoratra anarana izany izao dia efa anohany amin'ny 7 arivo mahery eto amaterana motana. Raha ny hita, maro amin'ireo olom-pirenena no vao hisoratra anarana eny anivon'ny vokontany amin'izao fotoana. Amin'ny farany volana mai ho avy izao, araka ny tetiandro navoakan'ny seni no hikatona tanteraka ny fandraisana anaran'ny mpifidy eny anivon'ireo vokontany manerana ny nosy.